Misy mamoatra ny ainy, adalana izay mamoy fo, sasatry ny ainy. Fiainana sarotra ka natsiro indraindray, indrindra ho anao somary be filirony. Ilay rivotrivotra mitsoka isa-maraina, nahatsapako fa mbola afa-mihitsy ny hoe mbola velon'aina, mbola manam-potoana ifampizarana, manam-potoana ifampitsarana, satria za tsy tonga lafatra, tsy heniky ny hatsarana. Sedram-piainana mampangitakitaka ary koa feno fitaka, saina mampanahy, alefaso misitaka, sitrana hay ripaka ny adi-tsaina, alefa misitaka, miatrika fanomanan-tena mba tsy ho famonoan-tena no eritreretina fa manantena ilay andro mahafinaritra handimby ireo fotoan-tsarotra ka ho tambitamby no solon'ireo darodaroka fa ilay nahary no naka ary koa nanome ka mahaiza misaotra, mahaiza manararaotra meme. Ny aty tsy ilaozan-datsa estomany. Misy ny ambony dia misy ny ambany raha mahalala fa mamy ny miaina. Hanaiky anao sa mbola hisalasala. Ity tany fandalovana dia manaova ny tsara. Ataovy ao an-tsaina f'indray ny aina. Aso tsikitsiky fa dia mamy ny miaina. Ity tany fandalovana dia manaova ny tsara. Ataovy ao an-tsaina f'indray ny aina. Dia aza adino mihitsy fa mamy Na fifandaozana na fihaonana na fifaliana fisaonana tsy azo halavirina. Ny andrasana amin'ny tsirairay dia ny fahaizana maka tsirony. Vonjy maika handretraka mila fanararaotana fa ny any ankoatra tsy ho takatry ny vinavina. Izay lasa any dia veloma masina modiana. Tsy kobra fahafatesana na dia efa araka aza filako tapoka tsisy fampandrenesana. Tokony hafehy ny fotoana fa tsy ho fehezin'ny fotoantsika. Misintona tapoka mantsy ilay hery be tsy mipika. 24 ihany ny isan'ny ora ao anaty indray andro fa tsy mihoatra ary tsy latsaka. Dia raha mbola afaka manatanteraka an'izay tsy mamandrimandry ny saina, le fahafahana ampiasaina na porofoina fa mamy ny miaina. Raha mbola misy ny hery ao anaty dia midika izany fa mbola misy ny vatsy, nefa mety haningotra-aina na ny fihetsika tsara na ny fihetsika ratsy. Ity tany fandalovana dia manaova ny tsara. Ataovy ao an-tsaina f'indray ny aina, aso tsikitsiky fa dia mamy ny miaina. Araraotin'ny fitahiany dia mbola velon'aina ka ny hazavany no atao velon'aina asa dia miferin'aina fa ny ezaka nataonao tsy ho very maina misy manao soa ny hafa dia manao vy very ny ainy tsara loatra fa mankafana ny mpanararaotra fahatsorana mankafana ny mpanisy vela-pandrika eny amin'ny lalan-kizorana fa zay alehany any alehany fa ny aty maka milamina manoloana reo ady mbola ho atrehana tsy misy mamy ohatry ny miaina am-pahamendrehana tsy misy mamy ohatry ny miaina ny aty ny hafaliana zarazaraina ny fitia tsy ampifilafilaina fa misy foana rehefa ilaina tsy mitanondrika amin'ny fanakiviana. Very aleha se. Ananan'olona vola dia raha vao tsy voavery koa izay dia vonoiny aho. Vonjeo aleha se. Ity tany fandalovana dia manaova ny tsara. Ataovy ao an-tsaina f'indray ny aina. Aso tsikitsiky fa dia mamy ny miaina. Ity tany fandalovana dia manaova ny tsara. Ataovy ao an-tsaina f'indray ny aina. Dia aza adino mihitsy fa mamy ny miaina. Ity tany fandalovana dia manaova ny tsara. Ataovy ao an-tsaina f'indray ny aina. Aso tsikitsiky fa dia mamy ny miaina. Ity tany fandalovana dia manaova ny tsara.